Miaraka amin'olo pauvre mijaly, mirespecte anao. Aiza ozy izy tsara. Nanontany avis-naka izy. De niany zany valiko izy amin'ny avis-naka, fa tsy haiko amin'ny avis-tsika jiaby ato, atsika samy amin'ny avis-nazy, samy amin'ny choix-nazy. Basy nenaka aloha teneniko, de nenareo afaka teneninareo amin'ny commentaire hoe hiaraka amin'ny olo mpanambola nefa tsy mirespecte anao sa hiaraka amin'ny olo pauvre mirespecte anao. Bon, karaha ty korana. Raha aminakahy manokana, de aleoko za miaraka amin'olo pauvre. Pauvre izy, mais za mahazo fitiavana aminazy, izy tena mitia anakahy, mirespecte anakahy amin'ny fitiavana. Toy zay hiaraka amin'olo anao misy vola, olo manam-bola izy miantoka anao karaha ty karaha ty, nefa natà fitiavana tsy azo aminao. Amin'ny atsika manaingy, natà tsy manaingy fa natà lehilahy, atsika ty mila fitiavana. Raha ty tsy vitan'ny kivolavola hoe a volanao mahazo raha ty volavola, non. Koa anao tsisy fitiavana, anao misouffre, koa anao tsy tian'olo, tsisy olo mitia, tsy amen'olo fitiavana, anao misouffre akagny karaha an'igny. Anao exemple za, nisy olo zay tany Mada, izy nipetraka takaikinay, niaraka tamin'olo manam-bola izy. Fa lehilahy ty nanambady hafa, nanambady reo mipetraka Mayotte. Lehilahy ty misy vady aman-janaka any Mayotte, mais izy olo misy vola, akaikikaikin'ny président Mayotte zany, akaikikaikin'ny, comment, izy zany ohatrany hoe chef-chef-ny gouvernement, tsy haiko karakarahan'igny. Basy izy ty nanano sipa ta madame zay, nanano manaingo io tsara, za miteny aminareo tsara manaingo io, he! Niaraka tamin'igny izy. Izy niantoka manaingo io, nividianana raha manaingo io, nefany hofantrano par mois, cofinancement baba. Ah, pare tsara, pare. Fa manaingo ty nijaly fitiavana, tsy ampy fitiavana, tsy mahazo fitiavana zany fa de efa vitan'ny kivolavola foana izy ty fa zay. Bon, niala an'iny amizay bôko manaingo tiky izy koa izy fa tsy nameny lehilahy ty fitiavana, lay mpanambola ty fitiavana, izy mijaly. Nanano sipa hafa izy, vola aminazy raha misy par mois, izy mahazo vola be foana. Nanano lehilahy amizay bôko izy ty, nanano lehilahy niaraka tamin'olo mabomabôty karaha an'igny, olo tsisy asa. Zany hoe zany izy ohatrany hoe manefa an'le lehilahy. Niaraka reo de fitiavana bôko mety azony amin'io lehilahy io. Fa niaraka reo, niaraka reo, niaraka reo, indray andro amizay tratran'ny lehilahy ty, tratran'le lehilahy mpanambola zany. Manengy tiky niaraka amy lehilahy io. Ino ma raha nataony? C'est fini. Anao fa naboeliny amy trano, izy fa tsy mandefa ninino aminao. Ino amizay raha nataony lehilahy tiky nefena tiky, le lehilahy nefena iny? Za nambara fa tsy mila anao. Za izy fa tsy mila anao, fa anao raha fa tsisy vola ka mbô inona nilaiko anao. Any e, conséquence. Tsy haiko na azonareo ilay tiako atongavana amizany. Fa presque misy manaingy, misy olo miantoka anazy bôka izy koa ndrô miantoka olo. Kanefa imaginerareo natanao tsy tratran'iny lehilahy miantoka anao iny face à face anao, tratrany nanano nampirafy anazy na hoe nanano raha tsy nandiana anazy, natanao tsy tratrany. Fa misy olo jaloux mahita anao iny, anao miaina tsara, anao mahazo vola, bôkeo anao mbô manao lehilahy hafa koa, reo mihitsy olona mikarakara tena hoe jirijiranonareo kamo mandeha misy signal an'ny lehilahinao iny e, tsy haiko manenginao ty ato anie karan'zany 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 karan'zany. Basy amizay c'est fini. Koa anao vao miaraka tratrandreo amin'iny, nanano faute kely anao fa c'est fini, c'est fini anao bakeo mihinana tainao. Basy aminjay zany mahatonga anakahy tsy de tiako raha aminakahy, fa tsy de tiako loatra. Ambilao to za miaraka amin'ny pauvre mitovy aminakahy zay, bôkeo miaraka mitady de miaraka tafita. Exemple ameko anareo to Denise miaraka amy Saine, Chaine, tsy haiko Chaine, Chaine ma sa Saine. Ewa, Denise, Dinaise fa tsy Denise ao, Dinaise miaraka amy Saine. Imaginenareo re tamy tsy haiko misy sarindreo zany mbô kely, mbô ta ere mitantara histoire ndreo. Hoe karakory ma ifankahitandreo reo mbô mahia kely karaha takofafa. Zao ty re karakory. Nareo tsy ary nisaraka. Tsy karaha ino mpanampanakanto sasany reo. Donc relation ndreo fa naharitra, niaraka nijaly, donc reo iny za sûr niaraka nijaly fa reo tsy nifanambela, mifanampy, mifanohana jusque reo amy place ndreo zao ty ka karaha iny. Za sûr Chaine iny tsy olo mpanambola. Za koa sûr fa Dinaise iny tsy olo mpanambola, fa reo iny samy pauvre tafiaro de samy nifanampy, nifanohana teny foana, na mafy ny ady, na mafy na sarotra, nifanohana teny foana de jusque reo tafita amizao tiky. Zao ty reo aya. Donc reo iny fa azo lazaina tafita foana fa normal zany fiainandreo. Karaha an'igny koa. Raha aminakahy hoa zany de aleo miaraka amin'olo pauvre igny. Pauvre igny anie nareo afaka mifampikofika igny. Afaka manano, afaka hoe atsika ty hanao karaha ty e, zao projet-tsika. Izy koa projet iny ataonao tanjona. Vandy. Io tsy maintsy tsy maintsy azonao foana raha ilainao iny koa nataonao tanjona raha raiky, iny tsy maintsy tafitanao foana raha miezaka anao. Fa koa anao tsy hiezaka fa eo to fa va je t'aime, je t'aime, je t'aime eo to, tsisy raha vita. Fa mila mifanampy, tsy lehilahy raiky iny foana andeha hanampy anao fa anareo roa mihitsy mila mifanampy koa miaraka te ho tafita. Mba hitanao amizay bakeo anareo iny miaraka tafita bakeo amin'ny farany. Faran'iny. Raha aminakahy zany, par rapport ny hoe olo miaraka amin'olo manam-bola sa hiaraka amin'olo pauvre, de aleo miaraka amin'olo pauvre. Iny anao ampy fitiavana, tsy mijaly fitiavana, mais anareo afaka mitady miaraka de miaraka tafita, miaraka mijaly de miaraka tafita, toy zay hiaraka amin'olo manam-bola nefa anao likilikeny, anao ndraiky anie omeny vola fa anao likilikeny, anao tsy mahazo fitiavana karahan'iny. Misofra bôko le anao. Ia koa ma le antsika zao ty mila fitiavana, fitiavana io raha ilaina amin'ny fiainana koa izy io manky. Tôko maromaro olo mitaraina aminay aketo ah zaho le ame vadiko vola karaha ty fa fitiavana le tsisy. Dikan'izany tsy normal matoa anao mitaraina amin'olo iny, tsy normal anao mila fitiavana, vola io zany fa ohatrany hoe tsy haiko filazana anazy fa karahan'iny. Raha aminakahy le de zay e, fa tsy haiko aminareo fa ataovinareo amin'ny commentaire. Fa presque bôko olo manaingy, surtout manaingy amizao tiky, izy koa rehefa nahazo azy papasôsy igny fa mandeha manano lehilahy hafa koa e. Eka manano lehilahy hafa nefa tsy haindreo conséquence-n'igny après. Nata tsy mahazo vadinao roa mahitanao karaha antiky fa olo mihitsy ndrô mandeha mitantara an'igny amin'ny vadinao any hoe anao anie vadinao igny anie karaha ty olo fa te saboter io satria hitandreo anao iny miditra foana vola, anao mahazo raha jiaby, anao sabotendreo. Basy ialana amin'iny baba, aleo fô miaraka amin'olo pauvre mitovy amin'ny tena e, iny mba miara tafita miaraka mijaly kely de miaraka tafita amin'ny farany, toy zay hiaraka amin'olo karaha an'ireny. Taovanao amizay ma tratrany io, anao tratrany le mpanam-bolanao iny, hehe, tsisy raha azonao, tsisy raha azonao, tsisy vola azonao koa eo, fa c'est fini. Anao bôkeo amizay izy koa fa hitahitany jalôky na jômbinao anao iny tsisy vola, anao elany edy koa ne mandeha mitady olo misy vola hafa koa izy de eo anao kinkina be eo. Karahan'izay koragna. Fa tsy haiko, ataovy amin'ny commentaire avis-nareo hoe hiaraka amin'olo mpanam-bola sa hiaraka amin'olo pauvre? Hiaraka amin'olo mpanam-bola nefa tsy mirespecte anao sa hiaraka amin'olo pauvre mahavita mirespecte anao amin'ny fitiavana? Ataovy amin'ny commentaire avis-nareo.